Mizutra miandalana ny fanadihadiana momba ny raharaha famonoana ny Henri Rakotoarisoa ilay mpisintona lakolosy momba ny fiarovana ny tontolo iainana. Efa nandeha ny fitsarana ireo olona 530 izay nitonotena ny tolotena voaroroy ho navandoza. Ho an'ny fiarahamonim-pirenena dia tokony ampiarina araka ny tokony ho izy ny lalàna ary tsy tokony hisy ny zanak'ankizilahy hafa. Andeha ho arahantsika ny tatim-pahavaovao an'i Lova Ramanantsoa Mamy Rasoanay. Olona misa 530 no nitolotena teny amin'ny manam-pahefana tao anatin'ilay raharaha famonoana ny Henri Rakotoarisoa, ilay mpisintona lakolosy momba ny fiarovana ny tontolo iainana izay tafaty tao amin'ny alan'Ankazondahy Beparasy teo anelanelan'ny distrika ny Moramanga, Manjakandriana ary Andramasina ny rojonina lasa teo. Niakatra fampanoavana ny fidijoana lasa teo ty raharaha ty ka olona 820 amin'ireo 530 no nomena fahafahana vonjimaika raha toa ka nahiditra mponja vonjimaika kosa ny 7 amin'izy ireo. Mbola tsy nohenoana akory ny mpitory raha tsy amin'ny alatsinainy 20 jona ho avy izao. Manara-maso akaiky ity raharaha ity ny fiarahamonim-pirenena ary manameloka mafy izao herisetra izao. Tena zavatra takiana aloha izany dia mba hoe andray ny sazisaza anazy araka ny lalàna izy. Raha ny fahafantarako an'izany hoe mamono olona izany dia tokony hoe migadra mandra-pahafatiny izy, raha izay ny fahafantarako azy a. Fa tsy fantatro ny ankoatran'izay fa tokony ho izany satria raha miverina ao an-tanàna indray ireo olona ireo a dia vao mainka tsisy fiarovana le olona izay tena miaro an'le faritra fa lasa tsy maintsy isy fandrahonana. Raha tsy ahivina dia vondron'olona mpitandraka ala tsy ara-dalàna avy eo amin'ny vokotany Andriatsiazo distrikan' Andramasina noho na vandoza. Mielingelina ny asa fitrandrana tsy ara-dalàna ao amin'ny faritra. Mielingelina zareo satria le asa tsy ara-dalàna ao ny misy karazany roa e. Misy le teviala anaovana fambolena, anaovana tavy. Dia misy ny fitrandrana azo sarobidy mihitsy a sy ny fanaovana charbon. Ary ireo dia isan'andro camion mivezivezy ao anatiny io ala io. Ary izany efa fanairana natao daholo hatrany amin'ny gendarmeria ny poste avancé ao Vohitsarasina efa impiry ny fivezivezen'ny garainy tao a. Miara-mahita camion a, efa nisy camion vadika tao hita tao a, azo sary nalaina daholo a. Ny maty any an-dalana iantsoana ny gendarme, hitany gendarme maso a, hitany foret maso na ny dread analamanga na ny dread loatra mangoro efa mahafantatra daholo a fa tsy nisy nandray andraikitra fa lasa foana mandeha dia tsy tapaka na tranontsika amin'ny tezora mbola mitoizany asa izany. Teo ampikarakarana ny famindram-pita tanana ny ala voajanahary miaraka amin'ny mpikambana ao amin'ny vondron'olona fotony mialo sy ny sampandrarahany tontolo iainana sy ny fampandrosoana lovain-jafy Henri Rakotoarisoa nisy namono ity ala voajanahary ity dia mirefy manodidina ny 2,000 hektara. Manamafy ny fiarahamonim-pirenena fa tokony olaniana ny volavolan-dalàna miaro ny mpiaron'ny zon'olombelona sy ireo mpisintona lakolosy mpiaron'ny tontolo iainana izay eny anivon'ny ateny mera-pirenena. Efa mandeha tokoa ny fandrahoana nataon'ireo olona navotsitra tamin'ity raharaha famonoana ny Henri Rakotoarisoa ankehitriny.